Coucou daholo zanak'i Gasikara, manana vaovao tsara ho zaraina aminareo za, dia aleo za mandresaka fa tsy maintsy ampiana vaovao tsara foana omena anareo. Eny e, nisy vaovao nampalahelo ihany talohaloha kely teo fa vaovao tsara nomena anareo, dia hoe inona no zavatra tian'ny lehilahy raha ohatra izany ndry ka mitikitika ny olon-tian-dry, ny vadin-dry, dia aiza ny faritra tiany? Tsy voatery hoe ny vehivavy ihany akory misy faritra tiany fa mba ny lehilahy ihany koa, satria ny lehilahy manana tahan'ny fientanana betsaka kokoa mihoatra ny vehivavy. Dia aiza no tiany voalohany? Eto amin'ny sofiny. Ny sofin'ny lehilahy izao raha ohatra ka hoe kitikitihan-dry na loloavin-dry dia mahatsiaro mangiritsina izy. Na koa ohatra ndry hoe mankao ary sendra mipetraka, ohatra hoe manatitra sakafon'ny vadin-dry ndry dia apetrakin-dry eo sakafo, dia somary bitsibitsihan-dry tsimoramora izy, tenenin-dry hoe atao kelikely, manao teny dirty talk, izany hoe manao teny resaka lela izany ndry, satria ny lehilahy mahafinaritra ny lehilahy izany miresaka lela izany, indrindra fa amin'ny vadiny, ny olon-tiana miaraka aminazy. Dia mba mila mianatra an'izay koa ndry izany, mifanao an'izay, satria tsisy mahamenatra amin'ny maha mpivady mivady, dia mila manao an'izany kilalaom-pitiavana. Vao maheno an-dry miteny an'izay fotsiny ilay iry, jereo tsara fa tonga dia mivarina eo iray minitra io, tsisy iray segondra io, tonga dia efa madio ny viliany. Mbola misy sakafo hafa ary rehefa avy eo. Tandria izany. Dia aiza koa ny toe faritra manaraka hoe tian'ny lehilahy? Ny lela. Mbola averiko foana fa ilay mifanoroka tena hoe manala adin-tsaina aloha voalohany indrindra, dia mitovy an-dry hoe mankafy zavatra. Rehefa mifanoroka ny olona dia ny lela, ny olon-dehibe izany, ny mpivady rehefa mifanoroka dia ny lela no tsy maintsy ampiasaina. Tsy vita molotra fotsiny hoe tsisy dikany izany fa ny lela no ampiasaina rehefa mifanoroka. Mbola hamerina hanao an'ilay vidéo hafa indray za aloha atao ahoana, mba mianatra mifanoroka indray aloha isika fa ilay taloha iny efa vita iny aloha dia mbola ampiana vaovao indray ilay, satria ny fiainana ange mila nouveauté. Dia ny lela ihany koa tian'ny lehilahy raha ohatra indreo hoe sendra hoe mifanoroka tampoka dia somary lelafin-dry kely ohatra eo akaikin'ny tarehiny eo, na mifanoroka tampoka indry dia atsofoka indry any anaty vavany any ny lelany, ny lelan-dry, dia tiany ihany koa izay. Tsy voatery hoe hiandry lehilahy foana ndry fa ndry koa ny zavatra tena tian-dry zareo dia hoe ny vehivavy manao premier pas, izany hoe indry mihitsy no manentana azy. Indrindra moa fa raha hoe resaka lela hoe indry mihitsy andao akia mba hilelo, efa ela be ange tsika izay mba tsy nilalao e. Tonga ilay ry tonga dia ohatran'ny naniry kintana, tonga dia raikitra mipitika haingana ny akanjony avy eo. Tsisy maharary an'izany ange mpivady ianareo. Rehefa mpivady ny olona anankiroa dia tsy mahazo menamenatra izany intsony. Efa nakamban'Andriamanitra ianareo, nakamban'ny avo tao ambony dia mila sasa. Misy mpivady mantsy mbola hoe somary menamenatra foana dia tsy azo atao izany, tsy manan-jo hanao an'izany. Inona fotsiny no naneken-dry na naneken'ila ho vadin'ila dia mila tsy maintsy hoe sahasaha. Ary tsy misy tokony mahamenatra izany satria fiainan'ny mpivady, kilalaom-pitiavan'ny mpivady. Izany ange entina mba hoe mahatsara tokantrano ihany koa e. Raha vao tsy ampy ilay hoe lela ao an-tokantrano, lasa mandeha manidina na lehilahy na vehivavy satria tsy ampy ilay ao an-tokantrano. Hitady hanao inona any moa nefa efa misy eto an-trano eto? Ny ahy toa raha tsy vitako. Aiza indray ireo faritra hafa tian'ny lehilahy? Eto anelakelam-pe. Ohatra hoe ramose mipetraka mijery télé, dia ndry izany manantona tsimoramora matory eo akaikiny, ohatra hoe eto ambony kibony, dia safosafoin-dry tsimoramora ny eto anelakelam-pehiny eto rehefa misafosafo olona isika izany, ny olon-tiantsika isika dia atao ilay rantsan-tanana no ampiasaina tsimoramora, ohatra hoe ity ilay, ohatra hoe ity ilay vatana dia somary rantsan-tanana ny lohan-tanana kely iny no atao tsimoramora, izay tena hoe atao malaky be. Dia tian'ny lehilahy koa indreo izao fa misafosafo ny elakelam-peny tonga dia mailaka be koa ilay ry hanokatra feno iny, tohizo hatrany amin'ny bibity akia neny a! Tandria izany. Dia ndry koa afaka hoe mikitikitika milalao amin'ny bibitiny eo, tsy voatery hoe rehefa helihely akory. Mipetrapetraka matory ndry dia lalaovin-dry moramora ny bibitiny dia mba atsofoko-ndry any anaty kilaotiny any ny tanan-dry. Faly ery re ry nge rehefa ataon-dry an'izany e! Tsisy maharatsy an'izany. Toy izay ny kilalaom-pitiavan'ny vadiko. Tsisy maharatsy an'izany. Ary izay koa ny andrasan'ny lehilahy amin'ny vehivavy. Elah koa mila misasa bibity elah fa tsy hoe herinandro elah tsy misasa dia fomba ahoana kosa moa ny tanan'i neny hiditra anaty bibitin'lah any. Mandro foana koa elah isan'andro fa tsy ny vehivavy ihany akory no mila hoe tsy maintsy mandro. Dia aiza ny faritra farany mba hoe tian'ny lehilahy? Raha ohatra ka hoe milela ianareo roa dia tian'ny lehilahy ihany koa indria le. Milalao ny vodin'le ery. Kapohan-dry izany ny vodiny anankiroa, ohatra hoe avy ao aoriana ndry na avy eto aloha dia kapohan-dry vodiny anankiroa, dia manao teny mba hoe te hilely izany e. Be dia be ny teny efa natoroko tary aloha tary dia iny no averiko: "Ah, tiako be lesy ny vodin'ila, mampite hanaikitra." Dia afaka tonga koa dia kakerin-dry ilay izy, tsy ratsy nge izany e. Somary kakelin-dry kely na ohatra hoe tsipindin-dry kely na ohatra hoe tsongoin-dry kely. Tsy atao mafy be koa sao dia mididina koa vodin'ilay ery vao hoe inona no tia atao tena. Dia mba somary tsipindina kely na tsongoina kely na safosafoina kely dia avy eo kapohana kely. Izany. Mba mampientana an'ilay ery dia miezaka ihany koa nareo mba mifanao an'izay. Izay ange ilay karazana romantique e. Ezahana lesy mba mifampikitikitika lava eo ianareo, tsisy maharatsy an'izany. Kilalao-pitiavan'ny mpivady izany dia mahafinaritra foana, afaka atao foana. Dia izay, raha toa ka manana fanontaniana nareo dia apetrako amin'ny commentaire, raha tsy misy dia raha toa koa moa tsy tiana atao amin'ny commentaire, be dia be ny message any afaka alefanareo any dia hovaliko miadana eo ihany ilay izy. Izay fa mandra-pihaona tompoko.